Ny vaovao maromaro ny ambara tsy lany. Ankapobeny koragna politika ankapobeny no ataontsika eto satria maro ny vaovao nampiaiky ny maro, maro ny raha mandalo nahagaga ny maro. Satria tany koa bôka tsisy fanjakagna zegny baraoagna. Ino amizay raha misy? Isak'olo magnano fanjakagnanany. Isak'olo magnano fanjakagnanany fôtony ny mpitondra tsy malio, tsy mahatariky, ny mpanohagna moa fa mikapokapoko karaha kapoaka miraba. Ao ny miady an-tragno, ao ny mifagnilika andraikitry, ary ao ny magnano lalàgna amizay atiavana izy. Aleo tsika hitoky kely atseniky alohan'ny hidirantsika amy tegna izy. Ino le tokiky andeha ataontsika? Atsika koa nahatsiaro nisy kabaro volagna nataon'ingahy. Être toujours aussi. Razozo hoe efa mandry izy, tsy le mitsikera ny important amy lohanany hozy izy fa hoe akory ataony hizaha hitondra reto Malagasy an-tapitrisa reto. Kanefa zay nefa ny vola aminareo teto, i zalahy ty tsisy vision fa misy werawera. Izy koa président Rajoelina, izy tsisy vision fa izy misy werawera. Ino amizay weraweranazy copie coller. Ino le copie coller? Tsaroantsika fa tamintsika teto Macron il y a quelques semaines, quelques mois, aminay bôka ry Macron zegny tonton Rajoelina, fôtony tamin'i Sarkozy izy nangala nationalité-nazy, donc zanaka an-tanin'i Sarkozy Rajoelina, nazahoany co- nazahoany nationalité, donc tamin'ny tonton-ny Macron nangala copie coller Macron izy, fa ninazy amizay nataony version amy malagasy, après ny Macron vao nandeha ny Sarkozy, ny an'i Rajoelina azafady, raha novolagnin'i Macron iny ni-copier-ny ny version malagasy, hitanareo amizay fa lany clé izy, ndraiky raha volagnin'olo ivelany agny tsy idée-nany tsy solution-nany, io copier-ny. Mazava ho azy, olo tsy natao hitondra ary olo tsy mahaleo fitondragna no magnabaribary antsika, no magnambanimbany antsika amy raha misy. Aleo boka tandrignesantsika raha volagnin'i Macron taloha, abôkeo tsika mitandregny koa ny nataon'ingahy Rajoelina, copie coller. Miaraka mitandregny antsika jiaby. Être toujours aussi insatisfait. Nangalaka Macron ndray ry dedaka. Et convaincu Tsisy morsa des montagnes de choses à accomplir. Zegny. Angalatahaka an'i dedaka hozy izy le ranama. Copie coller. Nino amizay raha nataon'i Rajoelina tafara? Nampodiny raha volagnin'ingahy Macron. Iarahantsika mitandregny. Vao mifoha vao maraina ianao dia teny anaty sa any any anaty sa any isoa. Izay ilay zavatra tsy mitovy an. Ianao izany afaka miteny hoe za miteny aminareo fa ny tsikera tsy mitovy mihitsy amin'ny olona miasa. Za vao mifoha vao maraina dia hoe ahoana ny handisoanako amin'ny Malagasy, ahoana ny hampandrosoako an'i Madagasikara. Il n'y a pas un jour où je me réveille en conti. Zay. Volognan'olo ary copier-ny, tsy ndraiky tsy indroa izy magnano zao. Rajoelina, Andry Nirina e! Mba mahaiza megnatra ingahy! Solution n'olo alainao tahaka, abôkao ataonao fa vision-nao. Antsika jiaby nahita teto. Solution, vision, idée-n'i Patrick Raharimanana. Nalainy izy igny, nivangoen'i Tipoka Sarotry zama ty, izy bôkao izy mivola fa vision-nazy. Nandeha izy nagnano ino? IENE, tsy haiko IPME, tsy haiko PMU, tsy haiko. Za nefa nagnambara anareo, misy problème de naissance Rajoelina. Grave, grave. Que de copie coller zay raha ataony amin'ny fiaignana. Sinon mangalatra idée-n'olo zigny andeha ataony maquette. Zegny ve anao président? 16 ans fitondragna anao, coco anao tsy miasa fa de mivarotra tanindrazana. Zegny conférence na forum internationaux a Rajoelina tsy maintsy mavandy. Mahagaga zany e! Reto arabo reto vangoen'ny score 2-0. Tsy le arabo no vangoen'ny score 2-0 fa tsika vahoaka no vangoen'ny score 2-0. Fôtony ino? Tanin'ny arabo reto ne désert e! Tsisy raha. Ino amizay raha ataon'i Rajoelina? Alainy namagna roy ivarotany tanindrazantsika. Mba alefa honogno ry vahoaka malagasy. Aia nosy ndraiky tany tsy nalafin-dry Rajoelina sy ry Mamy Ravatomanga sy ny Pitra Waka miaraka amindreo ty à Madagascar eto amin'ny arabo. Mba ino raha nantriky amintsika vahoaka amin'ny raha zegny? Ny raha nantriky amintsika vahoaka, voaroaka amin'ny tanintsika, voaroba ny tragnom-pitrantsika, nandaniantsika vola aman-karena nanangana izy. Tanindrazantsika ziska fasana milevina eo jiaby kofin-dry zalahy reto. Zany hoe magnambara anareo, araboko n'Antsiradrano. Reo tsy razanan'olo reo. Ary anareo koa mizaha dans le monde entier tsisy tany misy la guerre mandilitra tanin'ny arabo. Ankoatra ny Ukraine ndraiky Russie. Fa à part an'izay, huh! Tsisy raha regninao koa tsy tanin'ny arabo miady fo. Zegny fo raha regninao amin'ny tanàna, amin'ny firenena aty. De mbola misy sasany masaky mivolagna hoe fa mahavita azy Rajoelina. 16 ans izy teo tsy hitako nino, za tsy hoe le izy tsy hoe izy tsy tiako fa za mba magnontany koa aminareo vahoaka hoe mba ino ma raha nefany fitondrany, aleo ataoko hoe fitondrany Rajoelina teto amin'ny tany sy ny firenena. Tsy aboka ataonareo ah be loatra tsy fitiavanao izy. Magnontany za, ino raha mba nefany fitondragna ny tgv mba nipetraka ho an'ny tantaran'i Madagasikara? Za tsy mahita. École Tragnovato Mijoro, hôpitaly manara-penitra zara fa mandefa hôpital des assassins, famonoagna olo fô ao. Manangana CSBD gauche à droite aty, ndray olo miasa agnatiny ao tsisy, ndray l'hôpital ndray aody tsisy. Zay. Magnano baban'ny nefan'olo, magnano copie tsy zanak'andrô. Zegny. Ke mivolagna anareo mpiara-dia aminazy fa hoe ah magnano izy, magnano nino mba ambara zay. Mamono vahoaka, mandafo tanindrazana. Magnabato vahoaka. Zegny ny hoe magnano. Nomoaly, non fakomoaly. Za nizaha tamin'ny site ny banque mondiale. Hum! Afa moins, plus que moins trois de dollars par jour. Trois! Grave zegny. Trois de dollars. Iainan'ny Malagasy araiky agnatin'ny andro araiky. Grave kony zegny e. Atsika fa atsika fa tsy moins à l'infini eky fa atsika fa niboaka moins à l'infini fa tsy haiko eky ny ino koa agnarany. Plus à l'infini ndraiky moins à l'infini boka ny haiko nampianaragna za fa fitondragna ty fa en dehors de moins à l'infini atsika koa fa nandeha naboakan'ny banque mondiale hoe fa mianiky fa mandeha 3 euros, trois de dollars ari-piaignan'ny Malagasy. Mbola misy l'Etat Rajoelina hoe fa ah miakatra mivoatra ny hari-karenantsika. Bonjour zandry fa. Aboazy eboka le hari-karena miakatra Rajoelina. Ampizava zay mangarahara. Ataovy karaha ataon'ny Banque mondiale magnaboaka izy amin'ny site-ndreo ao. Nagnino nareo tsy aboakanareo baka? Hum? Aboazy e, minisitry ny finance e, Rasimbelo. Aiza? Hoe niakatra ny hari-karena malagasy. Miakatra ny hari-karena malagasy, vahoaka miaigna agnatin'ny 3 dollars. Hum? Latsaky ny trois non, incroyable, tena incroyable e! Mbola midedaka ry zalahy efa miaigny ny vahoaka malagasy. Andeha havandy koa izy io baka ah, io tsy à jour site-ny oh, Banque mondiale andeha ataonao koa fa tsy à jour. Karaha zay boka nataony tandra raiky igny tamin'izy nanontanian'i Gasikara igny, tamin'i Gasikara mbola journaliste. Asehoy ozy izy fa tsy à jour zany. Anao mihitsy ny tsy à jour de naissance président, miala tsiny e. Hum? Ndre vahoaka tsy mahita hoe aia vola ndeha hohaniny. Anao zao magnontany olo tsisy paosin'osy, paosin'olo mba misy goroso na pitiso tsisy président oh. Alafonareo tanàna, ravainareo fanaham-bahoaka. Ny président fokontany fa magnano ny ataony koa zao io eraky ny Madagascar. De mivolagna anareo hoe mandroso Madagascar. Azafady e. Azafady, anareo k'aza andeha handatsaka lohan'olo eto fa nareo mialà am-piadanana. Karaha ataon'olo maty am-piadanana regny. Mandia am-piadanana ho antsika basy, anareo koa karaha zay, mialà am-piadanana. Ambilà olo mety mahavita, mety hampandroso zahay, hitondra zahay. Fa ampy zay zalahy. Ataova koa ny kaonty otrino amin'ny franc FMG, za boka tsy ary nagnariary, za tsy mahay ariary io, bôkô za tsy tia maregny izy io foiky, de za tanàna pays fa miariary ke mbola andeha hampiasa ariary koa. Fa nandeha 3 dollars fiaignan'ny zanaka malagasy. Incroyable! Mbola misy mivolagna fa hoe ah tsara ny fiaignana, tsy mijaly ny ah non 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 non. Koa ianareo valeur-n'ny 3 dollars zegny. Incroyable! Za boka zao 1 euro fa presque firy mily franc, 1 euro. Mbola mahita ry sasany hoe mandroso, miasa, man- non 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 non, igny raha misy copie coller zegny fo raha heno, hum. Mahagaga zao tontolo zao afa mivola hoe ratsy io Base Toliara io. Atsika jiaby maro aminareo bôka ny tsy mahay koa ary zay agnambaranareo raha misy. Hitanareo sisiny antignanan'ny faritra avaratra igny, sisiny igny, igny faritra Sava igny, tera rara ankamaroan'izy igny. Tsy volagniko hoe zato isan-jatony, igny faritra antignana igny, Sava igny, tera rara. Samby ranobe mazava, même chose. Mbola misy olo jiaba donto, dejà boka izy fa donto tam fiaignana anany. Mbola masaky mivolagna mivolagna fa hoe ah magnino tsara Misy fampiasagna olo mandroso ny faritry Toliara Atsimo raha atao io base Toliara io ary izy mahay Toliara. Anao nahay Toliara taia best Antsoroko anao. Taia nahaizanao Toliara. Maro fampandrosoagna mety atao Toliara ambarako anao ngiahy. Olo tiako volagnina eto azovy Fitrama. I sekta, sektambra, ary izy mahay Toliara. N'ino raha hainao à Toliara n'ino sektambra? Hum. Za mahay Toliara plus que anao. Izy koa nareo tia hampandroso faritry Toliara volagninareo fa faritry tsy mandroso indrindra eto Madagasikara. Tsy faritry Toliara ny tsy mandroso fa anareo ny tsy mampandroso ny faritry Toliara. Azalahy, Toliara anie misy langouste, Toliara anie misy laoko, aman'arivony fiaignan'ny zanak'andreo Toliara reo leka igny hoe zana-driaka. Toliara anie agnisan'ny mpiompy osy ondry indrindra eto Madagasikara. Toliara faritry misy aomby be indrindra ndraiky voemaro eto Madagasikara. Ino tsy anangananareo orinasa ny hazandranomasina, ny laoko sy ny langouste sy ny forongo Toliara, zegny raha tokony ataonareo zegny fa tsy ny zana-driaka andiroasinareo maloto baka amy base Toliara alefanareo an-dranomasy mamono laoko jiaby. Andeha ia amizay reo zana-driaka reo, hiasa ia reo zana-driaka, zegny anao Jean Jean Nirina Fanomezantsoa Rafanomezantsoa mivolagna hoe mahay Toliara, anao tsy mahay Toliara fa anao maregny laza any Toliara, ampianariko anao. Tsisy lafo mandritra chaine de coton Toliara, magnino tsy asiagna place mikarakara ampiasagna olo miandraikitra an'io chaine de coton Toliara io, io tsy araiky atsabon'ny Rajoelina igny, maro raha mety atsangana fa tsy io andeha hamono zana-bahoaka ny Toliara io raha andeha ataonareo base Toliara, n'importe quoi anao zany Irina e! Déjà to fokontany andesinao Anosizato io to tsy leonao. Halatra tany raha ataonao io. Tanim-pokonolona, tanin'ny fokontany izy nalainao Anosizato io. Andeha atsangananao tsy haiko tragnon'ny fitrama, tsy haiko n'inon'ny fitramanao io. Io ma tanin'ny babanao sa tanin'ny reninao? Io boka terme nareo fitondragna ty hoe babanao reninao io ampodiny aminareo baka. Mianatra koa ny mora e, fa ny mampianatra sarotra. Ny any anao nandeha ny rabe ndraiky mpianatra sociologue reo fa hoe ah mety aminakahy ozy izy base toliara dadilahy mety aminao aleo boka tandrignesantsika volagna anazy. Ny teny hoe tena henjana ny tao anatin'ilay afovoan'ilay ankizy satria tena ilay zavatra hitantsika hoe mampisy conflit be dia be eto amin'ny firenena no hitan-dry zareo tao anaty ady hevitra ary noheveriko ao anatin'izay rehetra izay fa tena liana ry zareo. Nefa moa za dia mahitsy hoe za dia manohana ny tetikasa Base Toliara fa za kosa nefa dia mahitsy no milaza amin'ny filoham-pirenena sy ny manodidina azy rehetra hoe ataovy ampy tsara ny fanazavana sy ny famoahana ny vaovao io satria ilay vaovao tsy ampy no miteraka an'io disadisa izay exploiter-n'ny mpanao politika io. Mitodika koa mahakasika ny Base Toliara hoe alao isika no mijery amin'ny fitiavan-tanindrazana ataovy ilay débat constructif anareo. zareo, ahoana ny fomba hametrahanareo ny arofanina rehetrarehetra momba ny Base Toliara io satria hitako hoe lasa manotohana izay rehetrarehetra izay. Ka le cahier des charges zany za mangataka mihitsy ny communication tsy ampy mahakasika ny Base Toliara. Ary ao anatin'izay rehetrarehetra izay dia nitodika manokana tao anatin'ny adihevitra dia hoe tsy ampy ny andraikitry ny fitondram-panjakana amin'ny lafiny rehetra mihitsy io. Nanao antso ny filoham-pirenena omaly hitantsika tao anatin'ny Facebook hoe hihaino anareo aho. Ilay fihainoana dia tsotra be, misy ny société civile. Ireny société civile ireny izany no tokony hanazava ny tena zavatra misy. Ao ny ray aman-dreny ara-drazana, ao ireo ray aman-dreny ara-piaraha-monina, ao ireo fiaraha-monina izay misy. Fa matetika izany ny société civile eto Madagasikara tsy henoina ilay tena misy ary fahavoazana lehibe ho an'ny mpitondra fanjakana izay. Fa ny au contraire an'izay anefany, ny avy any ivelany sy ireo parti contre dia ny hoe mampiasa société civile izy fa ireo société civile izay mahazo famatsiam-bola hanao rapport international tsy mahalala afa-tsy ny tombotsoany manokana, izay no olana dia miteraka an'ilay conflit eto Madagasikara ilay izy ka ny Base Toliara amiko dia tetikasa anankiray izay tokony ho goavana ahafahantsika manarina ny firenena satria mahantra ary diso mahantra loatra ny Malagasy. Maninona isika ny atoro ambany harena dia hikia miteraka polemika lehibe ity zavatra karakarain-dry zareo avy eto anatin'ny mpianatra oniversite ity a! Fa za kosa anefa mahita hoe mila ijoroana ilay resaka tena fitiavan-tanindrazana, mila apetraka ilay mangarahara, mila avoaka ny cahier des charges, mila ampy ny communication, mila resahana ho fantatry ny Malagasy rehetra ny Base Toliara ary mila mifanampy ao anatin'izay rehetra rehetra izay hoe inona tena ivoahan'ny tombotsoantsika rehetra. Bado anao. Anao vraiment no bado. Heureusement boka mba président fokontany place-nao. Ndre raha volagninao fo tsy dinihinao. Ny manam-pahaizagna eran'izao tontolo izao koa nenty nagnano io. An-tany jiaby misy terre rare eran'izao tontolo izao fa nitrandrahandreo. Fa matoa reo tsy nagnano io ary reo contre zo. Janirina, Fitrama, tiako Pitrawaka, Coco ampiasaigna zandry. Tsy foagna, tsy adala, wallah tsy tavoahangin'ny lasitara tsy feno, zao tontolo izao mivola hoe tsy mety raha ataonareo io. Anao koa kajy solelaka aleo minonoa. Sady soninao fa bebe sandra. Moramora aminao minono. Fa tsy anao président fokontany ary Anosizato ary. Andeha commande zay Toliara io. Io boka raha nataony Michelin, gouverneur an'Analamanga. Andeha volagna raha Toliara. Ay mal raison nareo. Ndeha Analamanga to tsy voafehinareo. Nareo mila mamono vahoaka any Toliara. Dia mamono vahoaka any Toliara mba hamono Malagasy. Donc tsy ankasitrahagna ary tsy ekegna. Io Base Toliara io mandrakizay mandraka maty. Zay no volaniko nomaly, miombon-kevitra amin'ingahy Honorable Zandrilahy Siteny za amin'io. Ary eto za mitoraka blogno izy mitoraka voninkazo anao za Zandrilahy Siteny lany fanindroany indray amin'ny fitondragna ny Judo international, zegny olo mahay mitondra. Matoa izy lany deuxième fois dikan'izegny izy mahay mitondra fa tsy karaha anareo mangala-bato. Tsy karaha anareo mi-jouer le pesos. Ataovy amin'ny fahamarinana baka raha jiaby. Za koa anareo tafipetraka io. Indrindra amin'ny fotoagna zao fa mibaribary fa mangozohozo anareo io. Anareo koa mba tafipetraka io kay. Fa anareo ty, alafonareo tanindrazagna, somenareo amin'ny pesos amin'ny fano amin'ny mosary vahoaka. Ambakainareo, badoenareo. Normal anareo nandeha nikaiky regny mpianatra regny parce que abadoenareo mpianatra regny baka atao hoe fa ha marigny e mpianatra nagnano raha ty tao nahita fa mety aoo disque fa lohaka olo zao fa mampiasa clé usb fa tsy mampiasa CD ni disque ni cassette zany iriny e. Mba mifohaza anao zandry lahy fa aza fandesagna vahoaka ingahy. Anao dia za anao fa bado, fokontany toy tsy leonao ary hoe manohagna ana base Toliara, dadilahinao tohana andolo agny fa tsy vahoaka andevonenareo. Ndre io fo tanin'ny fokontanin'Anosizato tanin'ny fokonolona. Nandeha nalainao or raha fa misy demolition tsy azo anaovanao raha io dibodibodinao parce que anao miaraka amin'ingahy Rajoelina. Aiza nareo amin'ny fitondrana? Raha karaha regny tokony tsanganan'ny fanjakana non tsy tsanganandreo parce que nino olo manohagna reo. Zay anie problème ty fitondragna ty ozy aminareo hoe anao koa anie anao ny fitondragna ty na anao solelaka fitondragna ty anao mahazo place ah anao mahazo place. Anao koa mandarine na anao orange na anao vaccin na anao tgv tsy haiko mapara tsy haiko diamara tsy haiko salopard anao mahazo place. Za tsy andeha lavitry tsy olo ny alanay fa le fomba fitondragna fagnabadoagna vahoaka ny tsy mamango aminay. Za tsy andeha lavitry oza io aminay io. Ambario be. Tsy avozoko mivolagna zegny eto zay tsy faly mamaly ao. Zay koa mila anareo mamaly e. Io amin'ny Ambario be amin'ny lycée ao. Lycée mixte. Dia hitsileo ny proviseur ny lycée mixte ny natao eo parce que piston nazy matanjaka agnabo ao. Firy mpampianatra mitaregny mivolagna aminay amin'ny lycée mixte eo amin'ny raha mandalo ao. Am proviseur ny lycée eo. Firy mpampianatra am lycée mitaregny. Atsika mandeha ia zalah. Potehinareo anie fianaran'ny ankizy e. Parce que nareo efa nianatra fa misy ny hoavinareo maray fa reto tsy haika marefaka maray reto. Jusqu'à fampianaragna atao kiantragno antragno. Aza atao karaha zegny, zanakanareo anie mandeha agny, mandeha ivelany agny mianatra, mipetraka, magnorim-ponenana, fa zanakanay vahoaka ambany tanàna, ambany ravinahitra andeha ia. Ndra zay koa ny avy amin'ny EPP, merci bon Dieu au nom du Père et du Fils et du Saint Esprit. CEG zay boka anao fa mivavaka, lycée zay anao fa mandohaliky, avy amin'ny université anao mibiribiry, nefa konty. Aza potehiny karaha zegny, koa fa tsy heny raha io aza atao kiatragno an-tragno fitondragna an! Aza agnanaovagna expérience de vie ny firenena koa fa tsy hainareo, mialà. Zay tsy kajin'ny vola. Tant que nareo tsy tonga saigny am fagnambaninareo vahoaka, am firebirebenareo mpiarabelogno, zay volagna fo. Zay ne problème nareo e, kiantragno antragno. Normal ingahy zany irina nikapokapoka resaka terre rare, tay manay zany terre rare zegny. Azafady aminao zandry lahy a. Mba aza mivolagna raha tsy hainao. Maro raha mety atsangagna Toliara ao. Mety atsangagna ao l'usine ny haza an-dranomasina, resaka laoko. Karaha nataonay, karaha nataon'ny fanjakagna taloha nagneky nananganagna pêche au froid, Diego. PFOI, Mahintsy atsangany karaha io koa a Toliara io. Atsangana karaha, maro le ampiasain'ny PFOI aminay aty koa. Atsangana koa karaha io a Toliara. Mba misy mivanga, mba misy mangala ny hazandranon'ireto mpanjono madinika Toliara reto. Mba misy mangala langouste-ndreo Toliara ao. Fa tsy io raha andeha hamono olo io. Abôkô ty raha mahagaga. Hum. Ny omaly nisokatra, nibiagna ny omaly baka ataoko forum izy tsy forum, ataoko kongresy izy tsy kongresy, resaka tourisme an-dranomasina. Tokiky za. Atsika nahita izy boka agnaboloako ty ta ocean resaka forum ocean international tato a Nice ta Cote d'Ivoire Cote d'Azur tagny. Ny omaly Rajoelina nandeha niatriky ouverture ny ITM International Tourisme Affaires de Madagascar CCI Ivato. Oh punaise. Déjà mentalité nazy nidriky mbo alefako aminareo ao baka io video. Toetsaigny tegna toetsaigny jilamboto. Miala tsigny aminao président fa anao tegna vita mihitsy mibaribary hoe anao jilamboto. Bandit, barbo, même anao président république zay koa tsy manjary raha ataonao tsy manjary. Anao magnano bonjour olo, sautenao le olo, tsy ataonao bonjour, hay. Un président de la république, za tsy ary nahita zegny. Za ty maharegny guerre froide ny Macron ndraiky ry Melenchon ndraiky ry Le Pen Marine an ndraiky ry PS n'ino fa reo samy mpagnano bonjour fa ny Rajoelina non izy ny magnaratsy manjary olo ialofany n'importe quoi ino amizay raha misy tamin'ny kabarin'ny ITM ty tamin'ny CCI Ivato. Hum. Mampitokiky za anao minisitry ny tourisme. Io ne volako hoe misy olo napetraka am place ny tsy hainy aby hoe ino role nany avy eo. Raha volagnindreo ny moaly igny adignandreo izy igny niany hafa raha volagnindreo mare. Ministre ny tourisme ô. Mba ambarà za kony tognona aminakahy. Reo nimaly tamin'ny ITM ka ampodindreo matetiky Maroc. Mbiagna nareo vao hihiragna am Maroc. Za tsy heniky naregny Maroc nagnano place propriété privée. Monsieur le ministre ny tourisme e! Mba ambarà za, aia place Casablanca place malaza indrindra Maroc misy propriété privée. Aia Maroc? Ampanjakan'i Maroc ndraiky nandafo tanànan'i Maroc. Misy tany tsara Maroc, misy belle vue à Maroc, morondranomasin'i Maroc, nickel fa reo tsy mandafo. Fa nareo tany tsara jiaby, sable blanc, sable fine jiaby, andeha lafonareo miborosaka. Vola amizay tsy hita. Anareo maire vahoaka malagasy atsika mikoragna azy eo, za teto fa navy nambaranareo koa nisy fampiasagna vola maloto en Afrique tsisy karaha Madagascar. Mampiasa vola maloto igagagna eran-tany ny fitondram-panjakagna eto Madagascar. Vola maloto boka i vola tsy ara-dalàna, tsy ahitany fiaviany. Arivo tapitrisa managnambiny zegny hoe vola maloto mihodigny amintsika Madagasikara io. Ô tsisy vola madio. Normal, tsy za tsy magnambany mpandafo charbon na mpandafo laoko, normal vola tanàn'ny mpandafo charbon ndraiky mpandafo laoko maloto, parce que vola maloto ampidirinareo à Madagascar. Mampalahelo zegny, tegna mampalahelo. 1000 tapitrisa managnambiny vola maloto mihodikodigna à Madagascar eto. Hitanareo fa nambarako teto anie raha zegny, io resaka tety télévision tsy haiko radio privé montraka andreo io, vola maloto jiaby agnatin'io. Mahagaga za tsy haiko ino asan'ny IGE, inspecteur général d'Etat, mahagaga za magnano dila maregny ny Bianco, mahalany fagnahy paky sady donto ny maregny no moa. HCJ boka agnarany fo eo. Lamokany atody tsisy asany sady tsy eo any tsy azahoagna taranaka. HCJ. Mampalahelo nefany koa misy tany misy lalàgna magneran-tany tsisy karaha Madagasikara. Koa lalàgna amintsika ao ah! Ndre izy fa misy tsy hain'olo aby. Nino lalàgna nisy? Hoe na député anao, na sénateur anao, na président fokontany anao, na OMC anao, na ino anao. Même anao Rajoelina président république, agnatin'ny lalàgna noir sur blanc hoe magnano fagnambaram-pananana. Azovy aminareo nagnano fagnambaram-pananana. Mba tognona aminay baka. Aboa zahay. Azovy aminareo nagnano fagnambaram-pananana. Même anao kamo voalohany tsy magnano Rajoelina. Tsy hay Christian autant. Akory amizay moa ataon'ireto mpitiraoaka afara reto andeha hagnano. Anareo lohany toy tsy magnano fagnambaram-pananana. Or zegny raha agnatin'ny constitution ntsika. Normal amizay vola maloto miody. Vahoaka amizay mibaby ny tsy fihinana. Ke ny moaly anao tsy gaga tsy lany fagnahy. Reo nikoragna tamin'ny ITM, International Tourism Fair Madagascar hoe fa mandeha tsara ary voaro tsara ny tontolo an-dranomasina. N'importe quoi. N'ino tontolo an-dranomasina voaronareo n'ino mba ambara zay. Mba ambara zay baka. Ino tognona boaha zay a amin'ny faritry zegny hoe avoahary. Tsy fandafosagna fô raha ataonareo. Zegny raha ataonareo. Mandafo ary, mandafo aty, mandafo ato, mandafo ary. Zegny raha hainareo. Ny magnano cinéma aminay vahoaka amizay. Io koa ne raha volagninay matetika hoe anareo vahoaka mihitsy ndrô tokony tahagna koa fa nareo marary. Mare aretigny mahazo anareo vahoaka io. Déjà reo fa misy problème de naissance. Afindrandreo aminareo koa le virus de naissance. Manjary foiré jiaby amizay an-tanàna. On est tous des foirés. Anareo koa ny foiré. Vandy, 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 zegny fo raha iaignana. Ty koa raha nampitokiky ny moaly rô tamity boboaka koa baka io. Fivoriagna nataondreo ta amy CCI Ivato ty, resaka ITM ty. Hum. A Toliara rô mila manangagna, mila mampandeha le base Toliara. Antany misy le base Toliara, que de atiala ny baobab. Valo karazagna baobab dans le monde entier. Araiky amizio fo tsy amitsika Madagascar eto. Dikan'izegny 7 baobab agnatin'io faritry zay andeha agnanaovandreo base Toliara io. Mitodika aminao za minisitry ny tontolo iainana. Logique aminao zay andeha agnanaovagna raha zegny? Valia, anareo anie question maro posena aminareo tsy sakinareo valiagna fa nareo mila mandeha mikoragna ndraiky journaliste voabaikonareo pindenareo pesos tsy magnontany raha maro fa zay anie ex journaliste zaho e magnontany anareo boka za logique aminao ve zegny ministre ny ny tourisme ndraiky ministre ny environnement Atsika za raiky, Madagascar za raiky misy baobab 7 karazany am 8 erantany, araiky fo tsisy amitsika eto. Ino raha nataondreo omaly tamin'ny ITM? Hum. Anareo ndeha hamono baobab Toliara, amin'ny ITM anareo magnaboaka tantaran'ny baobab fa misy hajany io baobab io. Mba logique raha ataonareo. Atsika bôkô samy mandiniky oza mizaha raha zegny ô. Aboaka koa baka io. Mba logique, normal ve zegny aminareo? Baobab bongosinareo mandeha Dubaï. Anareo ma mihevitry baobab nandesinareo Dubaï io anarana ka Dubaï. A Dubaï koa tsisy raha mety maniry e. Que des artificiels ary. Vous êtes malade. Marary mianakavy anareo fitondragna ty. Harem-pirenena zegny hoe nino reo bôka mivola hoe ah misy eh za nagnambaranareo izy tany nisy Rajoelina anao mivolagna reo président membre membre nivory tany nisy tagny regny c'est des couillons sont pas des couillons anao any marary saigny fa tsy reo. Ino raha nambarany? Ary zegny atsika managna ny ampy ary miaro ny sisin-dranomasintsika. Oh Rajoelina! Nde garde côte tsy anagnanao. Hainao tsendriky ino dikany atao hoe garde côte? Tampoko nagnamia garde côte izy à Nosy Be? Lakoaky, même pas. Tsy haiko 70 zegny ndray tsy ampy 100 chevaux moteur. La coque! Andeha agnanaovagna garde du côte. Bravo! Mandroso le Madagascar. Ah nareo américain tsy maharesy zay eh. Garde côte ne la coque. Moteur tsy haiko Yamaha tsy haiko nino zegny. Même pas 100 chevaux. Anao boko mivolagna agny amin'ny niveau international fa hoe ah managna traikefa zay ary voarinay ny tontolon'ny ranomasina. Dadilanareo voarinareo. Teto za mivolagna aminao minisitry ny pêche todiako. Aza mavandy anao minisitry ny pêche e! Fa nareo tsy magnara-maso ireo mpanjono maventy amin'ny sisiny eo. Matoa tafidriky regny sambo mangala Requin regny, 16 tonnes de requin, koa zegny tsy nitatra, ah io fa tafiboaka. Dikan'izegny, maromaro ny mpanjono baka ivelany miditra amintsika io, nefa nanao minisitry ny pêche mivola hoe ah rô nisy contrat rô tsy mangala raha koa tsy ton requin ton. Be différence ny requin ndraiky thon ministre ny pêche. 16 tonnes zay maro requin. Sao tsy hainao koa ino requin zegny. Mpanjono baka Pakistan tagny. Zahay teto fa nivolagna aminareo. Mijaly ary ampijaliandreto sambo maventy reto ny mpanjono malagasy. Menacendreo agnivon-drano agny. Anao minisitry ny jono anao mivola ah rô tsy nangala zegny hoe ah nagnino anao zao tsy masaky mivola amin'io bateau ny Pakistan tahatra 16 tonnes requin io. Dia mivolagna ingahy Rajoelina agny amin'ny niveau international fa ah voaaro ny sisin-dranomasinay. Nino ry sisin-dranomasina arovanareo nino? Ndray bateau tsy anagnanareo. Avion boka ambilaniko agny ary. Hélicoptère tsy hitako ino asan'ny hélicoptère ny bani Ivato. Mitondra président mandeha mitety Madagascar. Mitondra président Halignandra Tsofotroandra Mahizikandra mandeha Nosy Randra Sakatia mandeha Ambariobe avy eo amizay izy magnano casquette mba zay ma ambaranao tsy mahay anao ndre anao hagnano casquette ndre anao hagnano boui-boui ao Siromany anao mbo NF Rajoelina ko amin'ny Ambariobe io ndre anao magnano Siromany mbo NF ay Rajoelina ko nigny ary izy magnano casquette lunette karaha anao mivolagna ty moa zovy Brad Pitt sa Van Diesel. Aza mba ma mivoleza nareo mavandy. Vahoaka fa empoka vandinareo. Zao tontolo zao fa mahay vandinao ndraiky maquette-nao. Hum? Que de maquette, que de maquette, de maquette. Mais oui, raha marigny boka raha volaninao zay mba bala. Mba tsy haiko ino raha hain'ny ministre ny pêche resaka ranomasy izy nandeha natao ministre ny pêche. Mba tsy haiko boka ino raha hainy. Mba firy raha agnaty ranomasy ao mba hainy. Mba mianontany anao koa za ministre ny pêche. Firy raha agnaty ranomasy ao mba hainao. Ndray izy zao io. Ndray ministre ny météo anontanianareo baka. À quel moment Mavaratraza, à quel moment Narendra, à quel moment Talio. Zegny tsy hainao, ministre ny pêche. Même ministre ny météo tsy mahay raha zay, à quel moment, quelle saison. Ary ary reo sambo maventy reo anie araka besta boaty ny tsôrôko anareo. Raha ataonareo jiaby fa tsisy raha manjary. Anareo mahay mihevitra rô Malagasy karaha zay miara-dia aminay amin'ny sisin-dranomasina ao tsy magnambara zay raha jiaby ataonareo ndraiky ataondreto tatsambo maventy mangalatra ny ranomasy ao io. Foagna io contrat nataonareo ndraiky bateau de pêche étranger aby reo. Magnanaova karaha nataon'i Gabon za, nifoagnan'ny président-n'i Gabon contrat. Oh, tsy mahazo manjono aminay eto koa nareo. Bravo. Zegny raha tokony ataonao ministra. Koa vrai nareo te hampiasa vahoaka côtier. Zahay aty zanak'agnomby tsy nampianarigny lomogno. Zay mbola agnaty kibon'olobe nefa zay efa mahay milomogno. Hum. Tsy adala anie. Eto za mitodika aminareo akam-medicine, akamedi, académicien. Aza tapahagna volan-drazagna. Aleo ataoko hoe volagnan-drazagna. Andrianampoinimerina reny tegna izy raha ny volagniny marigny fa zio no tapahanareo. Masaky mivandy koa nareo amin'ny académie. Izy nivolagna ranomasigny no valam-parim-pihavanana. Zegny ny tegna izy. Fa nandeha nitapahanareo hoe ranomasigny no valam-pariako. Non! Ampizava tantara vahoaka fa zegny ny tegna marigny. Ranomasina no valam-pariam-pihavanana fa tsy hoe ranomasina no valam-pariako. Masaky mifamatra zegny anareo. Nitapahanareo volagna io. Masaky mifamatra moa. Tantara k'aza robatigny, tantara k'aza vonegna, tantara k'aza ovagna. Agnaran-tanàna k'aza robatigny. Zay koa tsary ny vola aminareo agny Ambato Ambato ino Ambato blanche an nareo magnano Ambato fotsy zay magnano Ambato fotsy. Nareo magnano Ambato mainty zay magnano Ambato mainty. Fa zay tsary nagnano hoe Ambato noir wala Ambato fotsy ao Ambato blanche. Déjà baka za fa navonvolana oh Agnalamanga tsy haiko n'ino manga misy Antananarivo. Manga jiaby Majunga ndraiky Diego jiaby fa rava ndesindreo agny. Reo bôka mivolagna fa hoe eto Analamanga. Manga ino ma misy aminareo? Aza robaty ny tantara e. Ranomasina no vala no valam-pihavanana fa tsy ny valam-parihy ao. Donc ty fitondragna ty ozy aminareo, reo sady artiste, mpihira, reo sady danseur, danseuse, reo sady membre, bôkô reo sady footballeur, reo sady spectateur, reo tompony koa mitsinjaka raha ataondreo. Mampalahelo. Mampalahelo! De anao ny moaly Rajojo nahita raha nizahavanao tam CCI Ivato ny maly mbola saika andeha hanohy ianao hoe alifasa base Toliara nefa nanareo ny maly tay CCI Ivato nagnano ty fivorian'ny ITM ty nagnaboagna experience nagnaboagna ino tsy haiko spectacle hoe manakasina io baobab io. Nagnino anao nidoko jusqu'am farany tao CCI Ivato? Anao tsary nahita olona netiky baobab Madagascar teto. Koa tsy anareo andeha hagnano Base Toliara hamontraka anareo io. Oui, ino ma garde côte zandriko ô? Atsika tsisy garde côte, n'ino sambo anagnatsika? Tonona aminakahy baka. Atsika tsisy bateau de garde côte. Tsisy. Hélicoptère tsika agnarany fombany. I mpitondra président alignandra mitsokotsoko mandeha aminay Ambariobe ao. Nisy appareil mbo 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 tsakaraiko boka agnaran'ny appareil mbo aboakako boko mbola aboakako anareo vahoaka. Appareil io nisy tamin'ny bureau ny APMF jiaby nagnodidigny Madagascar. Tsy hita appareil io parce que appareil io mi-relier par satellite amin'ny bateau jiaby magnodidigny antsika io. Masaky mifamatra zegny anao ministre ny an-dranomasina. Valiha koa tsisy appareil zay tamintsika teto Madagascar. Nandeha ia amizay appareil io nareo navy io. Parce que tsisy agnanaovanareo business nareo an-dranomasina. Tsisy ampidiranareo sambo andeha hangalatra sambonareo andeha hangala bois de rose hagnondragna anareo antsokosoko. Ah koa baka Cap Masoala ao fa ravagna bois de rose jiaby. Ravagnin-dRavatomanga. Garde côte? Atsika misy garde côte? Farany nahitantsika maso garde côte zay tamin'ny andrany ndre iza ataoko farany? Ratsiraka. Zafy Albert atsika mbô niegniegny hely. Atsika mbô nanagna ry toky quatre tsy haiko toky trois tsy haiko vatsy quatre tsy haiko vatsy trois atsika mbô nanagna bateau de garde côte fa tsika zao aha. Nde rô mandeha mai Ambario be, rô ndeha hiegna sambo tsy haiko nino ambadika ary fo rô mangala location catamaran-n'olo. Karaha nataondreo nangala location catamaran-n'olo tam rô nandeha nitondra sambon'ingahy groupe Emar baka amy tanin'ny arabo igny nandesiny nandeha rrrr nijotso Agnalalava nizaha Nosy Lava nizaha Nosy Hara. Catamaran. Marin koa reo amizegny. Aminay Ambaribe ao baka marin nay sady miasa an-dranomasina no miasa an-tanety. Tsy haiko amizay ino agnaran-dreo, marin de terre ou marin de mer. Nefa agnaran-dreo marin. Marin zegny an-dranomasy fa tsy miasa an-tanety havako ô, miala tsiny miala fondro ô. Aminay Ambaribe ao marin nay miasa an-tanety. Oh! Tandremo nareo, nareo tsisy marin tanety mandilitra zay fa tsy haiko amizay ino agnarandreo marin de terre ou marin de mer. Incroyable! Abôkô milingilingy agny amy conférence internationale de océan ho efa miaro tontolon'ny ranomasina zay dadilahinareo. Prenez les gens comme des canards bottis. Et vous croyez que tout le monde est con comme vous? On n'est pas con comme vous. Zay aty tsy niteraka zay fa ny fa marigny odeur an-dranomasina. Zay teraka zay fa tombo an-dranomasina. Heureusement zay tsisy kira. Tsisy. Tsy miragna hoditra am lôko. Fa koa ranomasy zay tombo amzo hene fandehan zo. Fa tsy anareo babakoton'olo ary andeha hivolagna resaka ranomasy. N'importe quoi. Mbô bôka ko nareo volagno raha nisy ta ta CCI Ivato omaly zay. Resaka rano. Hum. Mety ho gaga nareo afficher-ko ao baka eo, nagnino atsika masikina rano à Madagascar nefany atsika managna fleuve, rivière quarantaine du nord au sud, c'est à dire zegny mandraka io carte-n'i Madagascar io fleuve ndraiky rivière, lakan-drano ndraiky tegnan-drano, atsika mijaly rano. Ameko ohatra ohatra nareo par étape jusqu'à tsika avy sud. Commencer tsika baka Diego. Diego hely fa ao misy renirano, misy lakandrano. Misy rivière, misy fleuve maromaro. Sasatsasany aminao ambarako anareo eto hoe firy kilomètre reo io ary magname firy kilomètre carré. Commencer-tsika ino? Hitanareo partie-n'ny Cap d'Ambre, région Cap d'Ambre igny, avaratra igny. Au nord tsika volaniko zegny, avaratra. 11 200 kilomètres carrés. Fitambaran'ny raha jiaby, resaka rano mikorigna amin'igny faritra igny. 11 200. Ambarako anareo amizay izy par kilomètre. Exemple, sasasasany tsy jiaby. Hum. Anao koa mandeha amin'ny faritry Dambo regny, misy ny atao hoe Besokatra. Besokatra io renirano, lakandrano, 40 kilomètres. Anao bakao eo mahazo Irodo, 80 kilomètres. Saregnana, 52 kilomètres. Atsika mijaly rano. Tsy jiaby volaniko zegny sasatsasany. Mbola faritra avaratra fo. Région Tsaratanàna. 3300 kilomètres carrés. Azonareo? Misy ny atao hoe Bemarivo. 120 kilomètres alavan'io Bemarivo io. Rano rano koragna eto. Anareo bôkao magnontania amizay vatan-tegnanareo hoe ino foa fiainantsika mijaly rano. Grave. Donc atsika koa mandeha amin'igny région Tsaratanàna igny mbola faritra avaratra 20 000 kilomètres carrés. Anareo tsy lany fagnahy. Région d'Ambra igny 11 200 kilomètres carrés. Région igny Tsaratanàna faritra avaratra 20 000 kilomètres carrés. Ameko anareo sasasasany. Bemarivo oza 140 kilomètres carrés. Ah, kilomètres. Mevarano 203 kilomètres. Mahavavy 124 kilomètres. Ah, 160 kilomètres. Bemazava Sambirano io 124 kilomètres. Grave. Grave. Donc anao koa mizaha Mahavavy io foatsendriky 160 kilomètres io magnamia izy 3345 kilomètres carrés. Atsika mijaly rano. Tapany avaratra iny. Ijotsa atsika faritra andrefa. Iny Majunga sy ny forongony iny. Atsika koa mizaha faritra andrefa. 365 000 kilomètres carrés. Rano fo. Alavana, anagnatsika. Faritra andrefa igny zegny azoko volagniny hoe farany tany be rano. Ameko anareo tapatapany fa ny totaliny jiaby io eraky ny Madagasikara quarantaine mahery affiché koa bôka eo atsika amizay samy mandini-tegna hoe le fanjakagna ve ny magnabado sa ny tsy mahay mitantagna sa le minisitry ny energie ndraiky ino ny rano tsy mahay asany. Igny faritra ouest igny, ouest andrefa igny zegny, 360 000 kilomètres carrés. Atsika amizay manomboko izy. Koa amy faritra andrefa igny zegny, mahazo tapany hely afovoan-tany. Farany be en kilomètre Betsiboka. 605 kilomètres. 605 kilomètres, c'est-à-dire à peu près karaha ataonao baka Diego mandeha Antananarivo distance. Karaha ataonao baka Diego mandeha Antananarivo à peu près ho za a, fa za tsy mivolagna exactement, à peu près. Eo amin'ny 48 879 kilomètres carrés. Anao tsy lany fagnahy Betsiboka. Anao tsy lany fagnahy Ikopa ndraiky Sisaona mitambatra 485 kilomètres. Tananarivo mijaly rano. Idirantsika io bôka io zandriko. Merci aminao nagnampita vaovao. Ino amizay raha misy? 485 kilomètres. Ikopa Sisaony. Kilomètre kabaro ito. A Mahajamba 160 kilomètres. Rano zegny. Ô ry zalahy. Magnapitra fagnontaniagna atsika pourquoi jirama mivolagna fa hoe mijaly rano. Midika atsika faritry ny afovoan-tany na hoe meridionaux, zay boka fivolagnan'izy amy terme, meridionaux, iny faritra afovoan-tany igny, Tananarivo sy Fianarantsoa sy ny forongony igny. 48 750 kilomètres carrés. Rano zegny. Ao misy ny atao hoe Mandrare, mirefy 270 kilomètres. Ao ny misy ny atao hoe Manambaro, 165 kilomètres carrés. Ary eo misy ny atao hoe Menarandra, 237 kilomètres. Ampità amizay fagnontaniagna amintsika jiaby. Aia amin'ny tanin'i Madagasikara tsisy rano? Ny vahoaka mijaly rano. Publieko aminareo ao jiaby zay baka io, atsika amizay samy magnapetraka fagnontaniagna hoe magnano asany moa reto gouvernement reto sa tsy magnano asandreo? Reo tsy raha tsy hoe tsy magnano asandreo, pesôsy ha fitondragna ty ne volaniko aminareo na avy eo andeha hagnano velon-tegna fa tsy na avy eo andeha hamelogno atsika. Fitondran'ny tgv, mapar, tsy haiko ipar, tsy haiko salopard, orange, mandarine, voangy se, reo na avy eo andeha hamelon-tegna, velon-tegna rerika ataondreo jiaby eo, rango amin'ny fokontany jusque amin'ny président république miaraka amin'ny Mamy Ravatomanga, taingilitry Ravatomanga. Anareo bokoa mivolagna hoe mandroso atsika. Vaovao farany azoko zio atsika mikoragna zio baka Ambario be. Aza lahy e. Garderie na avy aminay Ambario be ao. Tsy haiko garderie n'ino izy ty fa garderie. Tokony avy le 14, ny any le 12 reo navy. Nino amizay raha misy. Garde. Fa na avy eo koa ry zalahy reto. Nagnino lalagna sakanana? Manomboka amy devant district fa voasakagna lalagna. Nanjary île île de Caraïbes Ambaribe. Ino le île de Caraïbes? Antsika jiaby mahay film igny. Que de pirates. Que de pirate, piraty fo midriky amintsika Ambaribe eto. Nanjary île de Caraïbes atsika eto. Vaovao azonay izy io. Angatahako amin'ny namagna avy agny Ambariobe andefa video aminakahy publieko amin'ny video amin'ny Facebook-tsika ao kabary. Koa azontsika video alefako. Ndre niany ndre amaray ndre afaka amaray zay lera veny video io ao mivolagna raha misy Ambariobe île des Caraïbes io ao aboakanay eto zay tsy magnasitriky. Mampalahelo e! Mampalahelo. Nanjary île des pirates Ambariobe. Zegny anareo manongana ambony pupitre international mivolagna fa hoe merci. Merci fa hitako fa hitako eto photo io, fa hitako video aby reo, mbola alefako amin'ny rabenakahy ao baka io. Zegny anareo masaky mivolagna ry sasany aminay avaratra ao, ah mandroso Madagasikara. Hum. Miala tsiny aminareo za ry zandriko aby, voatery za noho ny agnaranareo parce que nareo tsy haiko n'ino raha mahazo anareo, n'ino raha tiako volagnina. Ny omaly za hitanareo nagnaboaka place de la musique, oh là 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 là, nampalahelo, isaorako namagna nandefa an'igny sary igny video igny taminakahy, place de la musique nanjary karaha igny niafarany. Nefa ny ben'ny tanànanay niasa teo des mois et des ans et des ans nagnisy lazany, nagnisy place-ny, nagnaja hajany zany place de la musique zegny amy faritry ny Diego. Nomaly za nahazo video io, za nahinakinaka, za tsy gaga fa za nahinakinaka. Mbola misy amizay reto zandry sasany reto mivolagna hoe ah mandroso Diego, Diego n'ino mandroso ô? Ambarà za. Olo miasa nadosonareo, zay ne problème fitondragna ty, olo miasa kôfa tsy miaraka amindreo adosondreo, tsy de mba atao forcé. Zay vahoaka zay mila olo miasa fa zay tsy mila olo mi business mandafo tanindrazana. Za koa nahita video ny place de la musique iny omaly direct fa agnaty lohako hoe mbo avy ho hisy tompiny place io. Eto efa tsika miambigny e! Mbo avy ho hisy tompiny hitondra taratasy baka Antananarivo izy mivola fa hoe a place ty ny nakà. Nefa place mpanjakana, place publique, place de la musique ny Diego. Patrimoine zegny tsisy hajany amy fitondragna ty. Izy bôka izy amin'ny Ambaribe. Place publique misy hajany voninahitry asiagna buvette. Mandroso Madagasikara. Place de la musique ny omaly za nahazo video io, intelo ny efatra donc koa tsy indimy za nizaha video io haboakako sa tsy aboakako, ahoana, karakôry ataony image ny peuple ny varitra avaratra mahita raha ty, ambarako aleo aboakatsika. Niaiky ny zanaka Diego mahay hoe place publique, place de la musique zegny. Nitomagny nitomagny. Zoky be, sur anao fa sary azalahy, sary niany io. Lôsy za nandeha amin'ny Google. Tapiko. Nataoko image par satellite. Effectivement, pourri. Vraiment pourri place de la musique ny Diego. Za fa maregny boroboroy bôkô fa hitako publication ndry sasany place Joffre. Non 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 non. Zegny anareo mivolagna hoe mandroso Madagasikara. Zegny ry sasany masaky mivolagna hoe ah mandroso Diego, tanàna mahiziky, ça slingue partout. Normal, PD spécial ny oky. Si c'est un vrai PD vrai, tsy karaha io tanàna fa un PD spécial io ô, tsisy asany e, tsy miasa, werawera. Diego koa potika e, potiky complètement. Za koa anie nampitsangagna maty tompoko lahy sy bongy natsangako. Ha, anao magnontany place kabaro? Ndray place de la musique foka raika place kabaro. Mba donc izy mbô place-ny tsara ino zarikô fa tsy kabaro eky fa io fa zarikô. Oh tsisy place manjary za boka place ny ritsy igny place ny ritsy centre ville mon Dieu seigneur anao magnontany hoe za ma Diego sa Antsiragnana karaha ataondry zandry ry rahalahy Morsidy zay volagna ah mandroso Diego izy boko masaiky vola miala tsiny ry rahalahy atsika samby tanàna raiky. Samy baka Marodoka. Saky ingahy Morsidy mivola hoe atsika ty robaka e! Anao koa boka fa ny tanànanay robaka na inona anao tsy mody an-tanànanao anao e! Mody an-tanànanao boka anao koa fa mahita tanànanay robaka. Azao ma nandroboka tanànanay. Azao nandroboka vahoakanay. Koa tsy fitondragna solelana roa no nohinareo ty. Ny ananao Morsidy masaky mivona hoe atsika ty robaka mare e! Ndao basy mody an-tany avy eo any tsy robaka. Azao ma nikaiky anao navy aminay Diego io. Ni forcegna an-traigna ao anao avy Diego. Sakinao ny an'i Morsidy mivola hoe atsika ty robaka mare. Miala tsiny aminao rahalahy, atsika ndray tanàna raiky politique tsy mampiavagna. Anao sefo ny mpinakaty. Tadidio teo. Ny any anao mahay mivolagna mpinakaty. Anao misolelaka robaka. Na ino tsy volaninao oh! Réveiller, ame asa zay vahoaka, ame asa zay jeune. Fa tsy ny any anao ndeha mi-critique jeune. Ny Diego robaka mare, anao ny agnisan'ny robaky. Anao karaha CT ny Jocelyne teo. Mba mba raha baka. Na ino tsy volaninao zay Jocelyne. En tant qu'izy VPAN en même temps izy ino député teo. Mais oui, anao koa fa nahita Diego tsy nanjary nga mody Mardoka. Mardoka koa tanam-bazako hoe makoa navy taloha. Fa tsy eo anao mandeha mibabababa aminay zanaka an'i Diego hoe anareo aty robaka mare, atsika aty tsy nanjary. Anao manjary ndao mody amin'ny tany manjary. Karaha zegny koa anao zandry Delvis. Anao koa minono zandry Delvis minonoa fo fa kazandiry volombolagninareo zay Diego noho ny fitondranareo tsy manjary namono Diego. Oka zava koragna. Donc vavanareo afodia karaha ataonareo magnano caleçon. Miala tsiny. Zay aty nipetraka teo nitarimin'olo be nisy fagnahy. Zay aty nianatra teo nitezain'ny manam-pahaizana tamin'ny ara-fagnahy. Tsisy olo nangalatra ran'olo teo. Ndre anao mandeha bazary tragnonao tsy mifody tsisy olo mangalatra. Fitondragna anjovy nidiran-draha zegny fitondranareo. Nareo misolelaka amin'ny reo io. Ambaranareo ho hisy ny mandrakizay? Mandrakizay tsy ho hisy. Fa tsy ohatr'izay eky hiambesanay vahoaka. Hivadian'ny globe. Eto atsika mizaha. Ke nareo koa fa mivolagna wawawawa hoe ah tsika ty robaka, anareo tsy robaka basy ndao mandeha amin'ny tany tsy robaka. Hum. Babanareo Rajoelina, zamanareo Rajoelina, angovavinareo i Mialy, tanànandreo Dubaï, harem-pirenena jiaby jusqu'à ny volamena baobab jiaby faondragnandreo Dubaï, mais nareo reo tsy mody à Dubaï basy, ndao mipetraka Dubaï, reo io karaha fa nivanga tragno villa nino jiaby à Dubaï, miala aminay eo. Fa aza mandeha magnambanimbany vahoaka karaha zegny, nareo anie matoa mipetraka eo vahoaka e, anjaranareo anareo minono reo ny volonareo, koa tsy mitandregnanareo vangoa efa akatoko karaha ataon'i Macron, fa tsy eo anareo mivolagna vahoaka, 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 besta antsôrôko, anao koa fa tsy de à Marodoka ndao mody Majunga, anao anie be ta Majunga Morsidy, aoka atsika mifankahay ta Majunga teo. Atsika mifankahita ta Majunga teo zama. Hitanao za nianatra, vita fianaragna anakahy za tsy tiako mipetraka Antananarivo parce que tsy mamango aminakahy fa za tsy mandroboka Antananarivo fôtony io capital-tsika jiaby. Fa tsy tanàna andeha tadiavanao velon-tegna, andeha ataonareo volana karaha zegny, non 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 non, miala tsiny aminareo zany ry rahalahy isany fa amboara hely fomba fivolagnana. Leranao magnano bolintsikinao, nisy nivolagna anao, niany anao magnano hoe fa oh atsika ty robaka, azao ma nandrobaka, na ino tsy sakinareo fitondragnanareo tsy mamango ty. Maire anay teo tsy nandrobaka, koa raha nataon'ny maire anay tsy vitan'ny PDS nareo ndray agnatin'ny 5 taogno izy am pitondragna io, za masaky magnano pariage. Lalagna jiaby pourri. Taloha izy ka indreo hoe magnaraka habaka, zao izy magnadoso zazambotraka, mare tsy haiko magnano nino koa lalagna jiaby. Ialako tsiny aminareo, resaresaka fivolagnana fa amboara hely le fivolagnana ry rahalahy isany. Matoa Madagasikara jiaby robaka noho ny tsy fahaizanareo mitantagna, noho ny tsy fahaizanareo raha tsara, continuité de l'Etat tsy tianareo karaha ataon'ny président nareo ndraiky Ravatomanga tainkilotro hoe hanohy raha tsara tsy ataonareo fa hoe mila mandrava magnano requin, mandrobaka karaha colas, magnamboatra amizay prendre du temps. Azafady. Ary robaka. Ha. Robaka anao milingilingy mandeha sarambaka somarô aminay ary. Robaka anao milingilingy zegny raha mandalo anao am présent wawawawawa micro. Anao no tegna robaka. Amaragnako izy mandeha bruit be dia be am Facebook ao. Hum. Resaka migration. Mety gaga nareo tsisy Ambaribe izy fa novolaniko teo flash ny Ambaribe mbola fichier koa video za fa nahita ry zalahy nandefa video aminakany hoe karakory raha misy Ambaribe tsika mikoragna zio raha prévu le 12 na le raha prévu le 14 na le 12 fa barré lalagna jiaby ho avy koa baka izy ty aia koa ro pardon fourgon mpitatitra raha regny fa na avy eo baka rien fa misy raha hiboaka koa baka. Dikan'izay fa miôdiôdy eo sambo io. Boaka fo. Raha miparitaka amin'ny Facebook ao maragnako izy ry zalahy ao amin'ny migration. Zoma anareo amin'ny migration ao tsy hainareo ma tantaran'i Madagasikara? Sa nareo fa voapendy pesos koa hoe hamorogno lalàna? Anareo mananjary assemblée nationale sa nareo nanjary sénat mpagnano lalàna? Ino raha misy? Tsara hainareo. Madagasikara anie à l'époque tany namaharan'ny arabo resaka commerce. Alohan'ny la France navy, alohan'ny anglais navy taloha, alohan'ny anglais navy, nifanakalo ndraiky la France, île Maurice, navy français. Io Madagasikara io ne zone commerciale économie économique. Azo atao koa hoe base stratégie de guerre Madagasikara io. Indrindra iny tendrony avaratra iny, mahita les deux, Mozambique, Ocean Indien, en face ny Méditerranée, Arabie Saoudite. Ino raha misy? Mahay raha ry zalahy migration reto, mahay mitady vola ro. Dejà kolikoly fa maresaka amindreo ao, reo zao koa mivolagna fa hoe ary mila mangala taratasy baka amin'ny ampanjaka magnamarigny fa anao Antakaragna na anao Sakalava na anao Antandroy na anao tsy haiko Bezanozano na anao tsy haiko Vezo. Oh! Ary le comique, anao koa nitondra agnaragna musulman, ah anao mijaly. Nefa tsy haindreo fa mpanjakanay mahavavy io agnarany Isa, di Isa zegny musulman, zegny tsy chretien. Nagnino koa tsy asainareo mangala copie musulman any izy en tant que iza mpanjaka any mahavavy ao soit disant iza mpanjaka soit disant. Isa zegny tsy agnaragna katôliky wala tsy agnaragna protestant miala tsigny e. Fa tsy niala nareo ndeha agnorogno lalàgna koa hoe fa mila mangala taratasy famarignana fa antakaragna anao na sakalava amin'ny ampanjaka. Moi? Quelle heure koa Besima? Donc anareo ndeha miasa mpanjaka. Anareo ndraiky koa ndeha miasa mpanjaka. Bravo, miasa mpanjaka amizay. Ke atsika côté e, préparez nareo fa atsika zao tsy mila magnano déclaration de naissance amy la mairie, atsika magnano déclaration de naissance amin'ny ampanjaka ny tany misy atsika ao ao, baka mentionner-na agnatin'ny copie-tsika hoe fa Antakarina na hoe Sakalava na hoe Bezanozano na tsy haiko Makoa na tsy haiko Antinosy tsy haiko. N'importe quoi non non ry sage femme isany manomboko zao nareo sage femme koa fa mampiteraka teraka vadin'olo afa marqué osa ndray anontania babany ndraiky reny anareo ma chrétien sa protestalique sa mizaliky afa sorata ah izy ty sakalava baka izy bôko andesinareo amin'ny ampanjaka agny. Ah ataova kony ty déclaration de naissance n'olo ty ampanjaka fa antakaragna azy ty, abôkô eo koa nareo mitondra izy mandeha amina mairie. Ah non, non non non, anareo bôkô volagnin'olo fa nareo raciste, nareo fa maty. Ataonareo zay amin'ny MRFM raciste, fa mibaribary raciste nareo amy raha zegny. Hum. Za personnellement, za malagasy. Abôkô za tsisy raha ndiko amandiny ampanjaka za amy razagnanakà. Tsy ampanjaka ndeha hagnamatry hoe antakaragna sakalava za, za metisy. Misy ampanjaka metisy? Ambara zay koa ny aminareo migration police ao. Ambara zay aia tany misy ampanjakanay metisy ty zay andeha agny angara certificat. Anareo mandeha mangala bôbô omby agny ampanjakanareo Diego baka. A bôbô omby aminay agny koa nampanjakanareo Diego e. Agny anareo mangala carte d'identité nationale sakalava. Non non. Tiako fitondragna ty ozy aminareo. Ha! Bravo. Tsy voasitrikindreo racisme-ndreo io. Ah zay zay metisy ty zay mety andeha andifoazina e Napoléon. Napoléon! Andifoazina de Gaulle! Ataova certificat de métissage-nay ty fa koa tsy zegny zay tsy azo passeport. Ah zalahy! Eh raha lalàgna ataonareo mba dinihinareo zalahy. Sa faly ny hoe angala pesosy. Mpanjaka isa e! Anao zalahy magnabiafa bureau spécial unique andeha agnanaovanao déclaration n'olo jiaby fa ah maromaro vahoaka. Koeza mpanjaka be be mazava samby rano eo tsy araso. Zay zalahy avy andeha angala taratasy e! Non, le raha tsy azoko magnangy ndraiky lehilahy miteraka olo araiky. Karaha ataoko mahazo za baka be mazava samby rano, mahazo za baka Mantaliny Ambilobe, mahazo za baka Ankarabe, Ambariobe. Mipetraka amizay le maha metisy vazaha za. Aia amizay mampanjaka antegna ataoko amindreo jiaby. Ah, ambaranareo za migration. Aia amindreo efatra io andehanako. Ampanjaka. Za andeha amô Napoléon sa andeha amô de Gaulle? Sa za andeha andeha za Andriantsoly? Andriantsoly fa nihila agny fa ela e. Zay Ambario be ao zay tsisy mpanjaka. Ndeha asomany fomba miady mpanjaka o atao mpanjaka o zay Ambario be tsisy mpanjaka e. Andeha iza e? Andeha amy Tsiaraso am be mazava samby rano. Ha, ça fait zegny. Io koa le tapany a Diego zay baka Anosimbary. Dikan'izay zay ndeha hangala taratasy koa Babaomby, io vola amin'ny mpanjakan'i Babaomby hoe ampanjaka e, ataova certificat. Ah zalahy, eh mafy zalahy fitondrana ty. Za teto fa nagnambara anareo ry vahoaka malagasy. Le raha nentokizanareo fa ho avy raha ty. Teteka tsika andeha Jangoany andeha WC mila mangala taratasy baka Antananarivo. Atsika mila mangala taratasy Antananarivo atsika mandeha Jangoany na atsika mandeha WC. Fa koa zay anao tsy mahazo mandatsaka biribiry tsy tsapaigna e. Biribiry tsy tsapaigna io mila certifier-gna zo. Ah mon Dieu! Ah! Maro tany nandehanako zalahy fa fitondragna araiky ty grave eky. Zegny raha misy amy migration-tsika ao zao io. Hum? Que le certificat nationalité zegny fa tsy miasa fa mila certificat ny ampanjaka antany misy anao magnambara fa anao Antakara na anao Sakalava dikan'izegny anareo silamo aby reto ndao anareo mandeha Comore mangala certificat amin'ny ampanjakanareo à Comore. He zandry e! Justement, azovy le olo baka aminay Ambario be baka Jamanjary ao igny. Flavio! Anao zalahy mety hisy arabo e, anao amin'izao sandra Yemen agny, ny za mpanjakanareo magnano certifié hoe fa anao arabo joby. Non, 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 non. Eh! Za fa nagnambaranareo vahoaka isaka antsika mifoha maraindraigny volaniko aminareo cinéma misy hum déjà Ndre anao fo babanao Mahmoud Suleiman, mamanao Jorizy Zertiride, azafady koa misy agnarana mihirana, ke aia amindreo roe io zegny andehanan'ny zanakan'i Suleimana ty ndraiky Joriziky ty ah! Déjà zegny voatsendriky. Ça fait anao koa nitondra agnarana Souleymane igny. Ah, anao mijalijaly andeha angala certificat nationalité malagasy. Izy io koa andeha atao ke hoe mila certificat Antakarana sa Antandroy sa Merina. Oh ry havako aby. Mijaly zay metisy ty asa ndeha eo zay ty angala ampanjaka en France fa tsisy ampanjaka eh! Koa tsy à Monaco, Monaco tsy mife tsy certifié zay zalahy aby ko non ah! Tiako fitondranao Rajoelina, mandroso tena mandroso le Madagascar raha tsy agnatin'ny jerindreo anie. 95% ny peuple ny Diego anie metisy e! Koa région, province ny Diego jiaby io 95% metisy jiaby, ao tsisy pire, ndray mpanjaka isa io metisy. Kay nareo zao mila certifié hoe antakarana sa sakalava punaise ah! Zagnahary e! Ahia tsara be tany asianay vitinay ty fa ka ajo zay amreo fitondragna reto e! Reo isaka mifoha marandraigny volango aminareo, reo mahita raha i certifiegna agnamerdegna olo hum! Gravy, tegna gravy. Za tsy ary nahita eky fitondragna karaha ty, dikan'izegny mitombo araiky zalah abiko taratasy kôfa andeha hagnano passeport e, mila certificat ny ampanjaka. Ke ino ma tampon ampiasain'ny mpanjaka aminany io ô? Ambaranareo zay, hagnano tampon mena sa hagnano tampon bleu sa hagnano tampon tany fotsy sa sa tampon ny mpanjaka igny atao sarin'ny tsangan'olo black. Atsiako boka antsika zao boka samy mahontany. Nanjary nationalité moa i Antakaragna, Antandroy, Vezo, Bezanozano ty sa nanjary nino kay angalagna certificat amin'ny ampanjaka? An? Antsika jiaby koa zao samy mahontany. Raha migration anie raha zegny, antsika jiaby samy mahontany. Lalàgnandreo migration. Ino moa agnaran'ny certificat andeha alehiny amin'ny ampanjaka ty fa nenay zalahy fa andeha alehinay mare e! Ah mpanjaka isa e, meza za zalahy certificat maha zanaka amba zanaka Ankarabe zaho e! Za mare ikaiky ampanjaka Tsiaraso koa iza mpanjaka? Ampanjaka e, za zalahy agnamboara certificat fa za zanaka Bemazava ny Sambirano e, baka Mariselo ao tanàna favianay. Ndraiky ary faritra antignanany aia Anjavonila. Ah, tiako zalahy fitondragna ty. Tiako, tegna tiako. Fa za tsy ary nahita karaha ty eky e. Tegna tsy ary nahita karaha ty eky za. Mahagaga mahalany fagnahy hoy izy le hira fa aleo faragnantsika amin'ny hira le fandaharagna baka antsika mba ravoravo hely an-tragno agny. Fa mahatsaratsara le fiarahagna tamin'ity fitondrana ty. Certificat n'ino zay miambigna anareo koa e? Aboaha zay e, ino agnaran'ny certificat andeha leny amin'ny ampanjakanay agny? Fôtony le nationalité fa tsy izy. Nareo zao koa mitady certificat de quoi? Anareo misy agnarana musulman io? Anareo koa arabo joby na arabo malandy mandehana sandra Yemen na mandehana Dubaï mangala certificat de ino du roi zay donc ataontsika agnarany certificat du roi. Bon ry havako aby, tsara fisaoragna aminareo jiaby nagnaraka teto fa fitondrantsika ty zalahy boko grave e. Bon misy raha maromaro boka eo boakiko anareo amy mur anakahy amy facebook eo le resaka rano quarantaine volaniko aminareo fleuve ndraiky rivière misy amintsika à Madagascar tsika mijaly rano. Abokeo raha mandalo Anosy be zo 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 atsika mikoragna zo ho amboarako anareo eo aboakatsika ao. Zay tsy mikoragna koa tsy dossier. Amaragnako izy, anareo mpagnano demande ami, matetika raha io volagninay teto. Anareo koa mbola magnano demande ami volaniko, veriveroiazinareo io, anareo k'aza mandany andro mangataka zehe ami. Dejà nareo tsy asianay blé, tsy asianay eau de javel. Anareo koa olo madio, deverrouiller compte nareo, nareo mangataka zehe ami. Fa izy koa io veverrouillage-nareo io, ninay basy ny anglais fambaranay fa zay tsy mamaly. Matoa anao mi-verrouiller compte-nao dikan'izay anao tsy marigny. Dikan'izay anao mila mandeha mangataka certificat du roi amin'ny ampanjaka misy anao agny fa tsy compte verrouillé andeha angatanareo ami zay e. Raha zay fambaranay nareo eto san'andra. Fa nareo zay tsy mi-verrouiller compte-nay. Zay tsy mahasitriky sôranay. Hum, zay hitanareo eto isan'andro, Zokibe, Joaquim, président Percy an, sy ny namagna tsy asitrikinay eto, zay tsy masitriky sôra. Izy tokony azonay atao karaha ty sôranay eto zay amizay wawawawawa eto e. Fa zay tsisy raha vozoanay. De zegny. Aza mandany crédit nareo nareo ndraiky mega nareo ke andeha angataka Joachim namagna na andeha angataka président Percy na andeha angataka zokibe amin ino fa direct fataonay dossier classé zerikan'ny amboa deverrouiller compte nareo koa ty koragna aminay tia ezay magnano veloma antsika jiaby bon après midi.